Zay nandefa message Dobias e. Asa ino koa karaha ty? Ha, eh, za ndraiky message falefany aminazy isan'andro isaka maraika, tsy nagnandefa ndraiky izy niany. Tsy normal raha karaha ty. Ah, namborosy nify edy. Ah, karaha ty koa tsy normal e. Message tsy tokony message raika ny tellement falefany aminazy isaka maraika tsy nalefa ndraiky. Ah, ty tô tsy normal aminazy raha karaha ty. De ambiance koa karaha. Ah, tsy mety aminazy isaka karaha ty. Aiza ndeha asindrany aminjay koa, aiza ndraiky message falefany aminazy tellement isaka maraika tsy alefa. Tsy mety aminazy karaha ty. Aiza message isan'andro falefany aminazy isaka maraika. Aminjay karaha misy raha karaha ty. Tsy mety aminazy karaha ty. Message raika tellement falefany aminazy isaka maraika tsy nagnandefa ndraiky. Aminazy tsy manjary antegna fa nandeha tany lavitra be ty, mbola izy koa mbola tsy araha ndraiky koa est-ce que zany ndraiky tsy mety. Message falefany aminazy isan'andro isaka maraika zany le karaha mba tsy mety aminazy, tsy mety aminazy. Ah, marina, misy message raika marina nalefako amy spin ty, nefa tsy maintsy magnamerde be raha fotsiny any hoe aiza message raika. Ah, maty za, adiniko izy igny, tsy maintsy alefa amy raha fotsy message raika isan'andro amy Telma. Ah, za mahita hevitra, ndaso za mampiditra forfait de Hello SMS 200. Ya, ok, de tsy fantany avake mbola misy SMS moka za amin'igny #322*62# mahazara fa misy offre ny Telma karaha ty mba agnanaovagna fetsegna: 100 SMS vers Telma, 25 SMS amin'ny autre opérateur. Ilamigna tsara, tsisy samy fetsy marô ino ahitany am'ty niany. Ok. Ore aby akagny ravinato. Aiza Tobias? Aiza SMS falefana aminazy isan'andro isaka mandraigny? Raha fotsy io. Ah? Message Telma falefana aminazy isaka raika foana, misy message Telma isaka mandraigny magnino tsy nalefanao taminah kay? Mbola akato message, mbola akato message raika amin'ny Telma. Aiza keo? Io ka mbola Akara akato. ozy iny re. Ah? Akara ozy Ino iny ro re. mandefa taminao za? Izao, ina ny pasina message raika foana koa, message Telma isaka mandraigny. Ina ny pasina message io ny raika io? Ah, tsy anjabo be. Mampirafy anao? Za tsy mampirafy. Saky mampirafy anao? Nampirafy anao? Ah, za nagnano #322 Message étoile. Message raika falefana isan'andro nalefanao tamin'ny viavy io. Ah, Ya, ah. manompo ny any alefa tamin'ny viavinao ka message nao zay lasa alefa aminah koa ty be lofa zany desa. Bebe, andraso za #322*62# nataoko. Aimez, likez, partagez.